Andrimasoko azy anao dia fantatro fa eo foana anilako eo mandrakariva ary mipetraka ato am-poko koa mitondra fanantenana izay avy aminao sy tsy amitaka. Izany no antony ifaliako sy mahatonga ahy hanantena foana anao fa ho avy ny maraina vaovao hisolo ny aizina izay nataonao hamolavolana ahy. Mino aho fa hitanao ny fanantenan'ireo izay matoky anao. Mino aho fa eo ianao mitondra fandresena vaovao ho an'ireo izay mbola miandry anao. Izao hirako izao ho entiko an'ireo izay miandry anao mitady ketraka mba ho fampaherezako azy ireo hitomboko amin'ny fanantenana anao. Mino aho fa hitanao ny fanantenan'ireo izay matoky anao. Mino aho fa eo ianao mitondra fandresena vaovao ho an'ireo. Mino aho fa